Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny fironana mankany amin'ny herinandro dia hikorotana ny atmosfera amin'izao fiandohan'ny herinandro izao noho ny fisian'ity rahom-baratra ato atsimo atsinanan'i Madagasikara ity. Vokatr'izay indrindra dia miandrandra oram-baratra amin'ny anio sy ny rahampitso ho an'ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Anôsy ary ny afovoan-tany iray manontolo. Ny alarobia kosa indray dia any amin'ny faritra Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana sisa no mety hisitraka izay orana tandrifin-drahona izay. Ny alakamisy sy ny zoma dia ny varatra aza no hamaritra ny toetry ny andro eto Madagasikara. Vokatr'izay indrindra, hiverina ny orana somary miatoato amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy manomboka avy any amin'ny faritr'i Sava hatrany Atsimo Atsinanana. Andrahona na ho maloka ny andro amin'ny ankapobeny ho an'ny ilany atsinanan'ny tany. Tombanana ho maina kosa ny andro mankany amin'ny faran'ny herinandro. Vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia ahazo orana tandrifin-drahona ny any amin'ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary ny tendrony atsinanan'ny faritr'i Matsiatra Ambony sy Ihorombe, izany hoe any Fianarantsoa, Ambalavao, Iakora ary Ivohibe. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na somary andrahona aza ho an'ny afovoan-tany sy ny faritra avaratra andrefan'ny Nosy iny. Mety hisy tandrifin-drahona ihany ny vao maraina morontsirak'i Sofia sy Boeny. Raha ny tolakandro kosa indray dia azo orana malefaka ny any Sambava, Antalaha, Analanjirofo ary mety hipaka hatrany Toamasina. Azo oram-baratra ho an'ny afovoan-tany iray manontolo, izany hoe faritry Bongolava, Analamanga, Itasy, Vakinankaratra, Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony, Ihorombe, miitatra hatrany amin'ny tapany atsimo ny faritra Alaotra Mangoro, Mahanoro, Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary mety hipaka hatrany amin'ny faritra Anôsy. Ny faritra hafa kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Andrahona amin'ny ankapobeny ny any amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Ho an'ny maripana kosa indray, manodidina eo amin'ny 9 hatramin'ny 24 degre ho an'ny afovoan-tany, 18 hatramin'ny 30 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary 17 hatramin'ny 34 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. Mananika hatramin'ny 35 na 36 degre mihitsy ny maripana ambony indrindra any amin'ny manodidina ny Maevatanàna. Ny vinantoetry ny andro, ny alarobia kosa indray dia saika any amin'ny faritra atsinanana, Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana sisa no mety hahazo orana tandrifin-drahona, mety arahan-kotroka indraindray. Hahazo orana ihany koa ny vao maraina be na ny alina any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sofia sy Boeny. Ny faritra hafa, maina ny andro amin'ny ankapobeny. Vinan'ny maripana, tsy dia misy fiovana misongadina fa eo amin'ny 10 hatramin'ny 23 degre ho an'ny faritra anatiny, 19 hatramin'ny 31 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary 17 hatramin'ny 32 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. Tazantsika amin'izao fa tafakatra 35 degre mihitsy ny maripana ambony indrindra any Mahajanga sy Maevatanàna. Ny vinan'ny toetry ny andro, ny alakamisy no hamaranantsika azy sahady, dia hiverina ao anatin'ny volon'andro ririnina indray aloha isika noho ny fipetrahan'ny varatra azy eto Madagasikara. Vokatr'izay indrindra dia hahazo orana ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy manomboka avy any amin'ny faritr'i Sava hatrany Atsimo Atsinanana. Ho maloka ny andro amin'ny ankapobeny, mety hisy ihany ny erikerika manify eny antsefatsefany eny ho an'ny ilany atsinanan'ny atitany. Ny ilany andrefan'i Madagasikara dia ho maina ny andro na hibahan-toerana kokoa ingahy Bemasoandro. Ny vinan'ny maripana eo amin'ny 10 hatramin'ny 23 degre ho an'ny faritra anatiny, 19 hatramin'ny 30 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary 17 hatramin'ny 32 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Tsy misy fiovana kosa ny any amin'ny faritry Boeny sy Betsiboka fa saika eo amin'ny 35 degre eo foana ny maripana ambony. indrindra. Izay indray vinan'ny toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy mamery fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.